tokolasy toko vavy hiditra ao anatin'ny fandarana discipline manaraka ndraytsika dia ny atletisme izany efa hitantsika teo Matana Jean de la Croix na nitsy be teo amin'ny nateo hitantsika izy hoe iny izy lamosiny Matana Jean de la Croix dia ho asehontsika ndraiky kosa zao hoe io ndraiky io ny tareny amin'izao fotoana izao miarabanao ya atleta manana amin'ny maizy azy tokoa amin'ny atletisme. Iny fanimiarabanareo zany manolotra fandarana eto amin'ny midi magnifique. Ankoatran'izay dia eto ihany koa ny secrétaire général ny fédération malagasy ny taranja atletisme Ramatoa Bemananjara Julie. Miarabanao. Miaraba ny midi magnifique. Dia magnifique fiarahantsika amity fotoana ity satria dia tonga eto ny atletisme efa mamaraparana ny taopilalovana ny taranja atletisme ankehitriny Ramatoa Julie azonao resadresana avy aminay ve hoe nanahoana iny taopilalovana ifarana madiva ifarana iny. Dia maromaro moa ny activité nataonay tamin'iny taopilalovana 2017 iny nisy ny cross country, nisy ny championnats nationaux évidemment. Ny fandraisana anjara amin'ny championnat du monde na championnat d'Afrique tany ivelany zany. Ary ny activité farany hiatrehana zao dia ny relais marathon any Saint-Benoît la Réunion izay andefasana ankizy athlète eo amin'ny folo eo. Andry anjara amin'izao mois de novembre ho avy zao. Zavatra tsikaritra tatoato tsy haiko Matana raha afaka manamarina an'izay teneniko izay fa ohatran'ny lasa betsabetsaka indray mitombo indray ny fitiavan'ny olona n'ilay taranja fototra atletisme. Marina ve zay sa ohatran'ny fomba fijery fotsiny ihany? Marina dia marina tokoa zay satria nandritra ny fotoana zany ny tantana ny madame présidente Nour Lalao dia tsy nitsahatra ny fédération malagasy d'athlétisme madame Nour Lalao sy ny équipany azafady tsy nitsahatra ny fédération malagasy d'athlétisme zany nandefa ankizy any ivelany indrindra moa amin'le fiatrehana ny meeting sy ny fananana iraisam-pirenena reny etsy andanin'izay koa ny fiarahana amin'ny sponsor dia anisany naporisika an'ireo atleta satria nitombo nanaraka ny toe-java-misy koa ny eo prime sy ny famporisihana omenareo atleta ireo dia mazana koa moa mitombo izy satria ny atletisme dia anisan'ny taranja tsy jerena tavan'olona fa zay voalohany dia voalohany fa performance. Tavana feno jerena sy tavana rantso fa tsy tavana olona any tavam-biby. Niresaky ny SG hoe misy ilay relais marathon Saint-Benoît zay atao any La Réunion amin'ny faraika ambin'ny folo volana novembre ho avy zao mety azo fantarina ve hoe iza no insultena antsika malagasy amin'io fotoana io? Voalohany indrindra zany maro izy ireo ary ny fomba angamba maliko azy hoe ny fomba ny sélectionnena an'ireo athlète ireo satria relais marathon zany hoe 42 km no zaraina olona folo samy manao distance zay mifanaraka amin'ny première partie ohatra hoe ny premier coureur ohatrohatr'izay fa efa mipetraka izy io satria efa 37e na 38e édition tsika zao dia ny sélection angamba no lazaiko satria indray matetika mampisavorovoro ny sainy sasany fa teo amin'ny championnat national zay natao tamin'ny mois de juin teo zany no ny fantenana azy dia amin'ny épreuve 800 mètres na ny 3000 tsy 800 mètres fa 1500 mètres sy ny 3000 mètres steeple ary ny 5000 mètres no nanaovana ny sélection dia io zany misy ny staff technique au niveau de fédération manao sélection dia proposeny iny dia mandeha amin'ny DTN dia DTN amin'izay mamoaka azy eo amin'ny comité directeur en fédération dia efa voafatina zany ny ankizy folo zay misy ahitana hoe jeune ny efatra amin'ireo dia misy solotena anankiray avy any Tuliara amin'ny alalan'ny François dia misy koa solotena anankiray avy ao Moronmani somary vaovao moa ny anarany dia tsy tadidiko tsy eto am-pelantanana ny liste dia misy anankiray koa avy ao Vakinakaratra Élisée anisany atleta mbola jeune koa io dia misy atleta anankiray avy any Ambatondrazaka jeune ireo zany atao hoe vaovao mandrafitra an'io ekipa io fa ny tena hoe efa solotena antsika hatramin'izay mifandimby ka nahatonga an'ireo réunionnais nametraka fanontaniana fédération hoe tokony mba hovahovaina ny mandeha zay nefa tsy hovahovaina araka zay tiavana azy fa sélection no ataonay donc zay meilleur zany zay mahery no mandeha anisan'izany Rakotarimana Eritina avy ao amin'ny Kosfa
de Nicolas Rakotoniana Nicolas amin'ny Knaps, Rakotondrasoa Fulgence avy amin'ny Cron Vakinakaratra, de i Mampitroatsy avy any Boeny, de misy koa ny Tsy Matainjanahary avy amin'ny Kosfa, de misy ny Fanomezasony Donné avy amin'ny Kosfa ihany koa, de mbola misy ny Voninahitsy Clément avy any Orombe. Ireo zany no anisan'ny ekipa efa mpandehany ary mariko eto fa hatramin'izay moa zany nandraisantsika anjara inenina ny evitendreo fa ray am'izay ny tsy azontsika fa itsika foana no mandresy zany efa miresaka marathon ihany tsika amin'ny fadimy amby folo volana oktobra ho avy izao amin'ny sy faefatra amby folo sy fadimy amby folo sabotsy tsy lady no tokony natao ny marathon international andia amin'ny fafito amby folo teto Antananarivo. Manao ahoana ny mikasika an'izay ze misy ihany ve izy sa noho ny antony tsy azo anoarana? Ie, noho ny antony tsy azo anoarana moa zany an de tsy ho reporter ny marathon international de Tananarive de tokony natao tamin'ny 15 octobre io. Ny date anaovana anazy aloha zany mbola tsy voateny hatramin'izao. Le izy ve rehefa miembotra izy azo atao ve zany mbola miverina misoratra anarana indray raha ohatra ka misy olona te hisoratra anarana hafa indray? Mbola mitohy zany fisoratana anarana. Mbola tsy mikatona? Mbola tsy mikatona mihitsy. Amin'izy io moa misy raha tsy diso misy 1 km 500, 10 km de 42 km. Ny araka marathon de Tananarive de misy ny 42 km aloha zany. De misy distance na 10 km foulée verte moa ny anarany de misy marathon zany 1 km 500. Ah. Mety amin'ny faliny 1 km 500. 1 km. Fohifohy kely. De misy 10 km koa ho an'ny handicapé andirana. Ya, misaotra anao na amin'izay vaovao zay. Miaraka amintsika eto ihany koa anisan'ny mpiazakazaka manana ny maizy azy Ilandy. Miarabanao. Miarabanao. Enao miarabampijery. Enao mpiazakazaka be. Inona mahatonga anao hoe miazakazaka nefa amin'ny fiainana rehefa miazakazaka? Miarabampijery. Le sport moa efa hatrany amin'ny ray be moa zany de nitohatra aty zany le izy. Aretina manarana. De nitohy hatramin'izao efa fahalembiazana ihany moa fa somary le bebe ihany efa anaty rà moa zany le fitenenantsika. Ino moa ny spécialité anao marathon? Marathon. De ohatrotry ny ahoana fomba fanazarantena manao 42 km isan'andro zany sa hoe tsy voatery misy plat d'entraînement zany zay fa misy tompony andraikitra mpandray any entraînement anay le de misy fotoana zay manao 40 eo amin'ny atsonao misy fotoana zay mba manao kely fohifohy kely efa mandeha plat d'entraînement zany le entraînement. Izy io ary misy fandraisany koa ve ny resaka sakafo sotra zany? Tena misy mihitsy manaraka régime satria raha hinana sakafo be de lasa matavy be ohatran'ny fa ilay marathon moa zany tafiditra ao anatin'ilay antsoina hoe hazakazaka lavitrezaka tafiditra ao anatiny de io ve raha ohatra ka hoe misy olona anankiray amin'ny trakefanao raha misy olona anankiray hoe tsy mbola nanao marathon mihitsy izy hatramin'izay fa mpanao sport izy fa tsy nanao marathon izy de tapaka ny heviny hoe mba handeha hanao marathon mila firy volana sa firy taona vao afaka hoe miakararany dao am'izay anao manao marathon tsy torany anao ny an-dalana tsy mizara karatra. Mifaninana aminay. Mifaninana aminareo. Le izy zany mila fanazarantena lava indrindra fa marathon ohatry ny anay tony mila lava zany le fanazarantena zay zao fa mataona maro manomana an'izany marathon de Tana zany. Ary fandraisana anjara amina marathon ve voafetra ao anatin'ny taona hoe ohatra hoe tsy mahazo mihoatra ny telo ny marathon atao na ohatr'izany sa hoe mazay raha vao misy hoe marathon de afaka misoratra anarana foana na iza na iza? Misy délai zany
satria le mazamazana ihany le manao le 42 kilomètres donc misy hoe arakaraka ny toe-batan'ny le olona sy ny niveau d'entraînement afaka manao 2-3 marathons dans l'année arakaraka ny entraînement